Nahazavana indray ny fanafiana mitapiadiana eto andrenivohitry Toliarana ny fitarainan'ireo mponina. Saika isan-kerinandro mantsy no ahitana trangana fanafiana ny eto andrenivohitry Toliara raha ny loharanom-baovao avy amin'ireo voatafika tsirairay avy. Misy trangana fanafiana indray tetỳ amin'ny fokontanina Antananarenina ny arivan'ny zoma lasa teo. Tokony tamin'ny herinora hariva no nitrangan'ity fanafiana tao Antananarenina ity. Mitambasy ireo jolam-panafika ary tsy misarotava raha ny fitantaran'ireo nanatry maso. Lasan'ireo jolahy tamin'ny fanafiana ny vola telo tapitrisa ariary miaraka amin'ny volamena mitetibidy iray tapitrisa sy efatra hetsy ariary ary ny finday rehetra tao amin'ity tokantrano ity. Naratra voatifitr'ireo jolahy nandritra ny fifanandrinan'izy ireo ny mpiambina. Dimilahy ny mpanafika, ny iray tamin'izy ireo niady tamin'ny mpiambina teo ivelany ary ny efatra kosa niditra avy hatrany tany an-trano. Eo sanile dahalo aza mihetsika anao, tonga dia nikorapaka aho. Korapaka aho bakany tonga dia nitifitsy le dahalo. Tifitsy le dahalo tsy voa aho. Tonga dia nisarimbahako malaky le dahalo. Azoko amle akanjo sady mifamorefora eo zahay, azoko le pistolet teo tamin'ny mamy kanon hoe dia notinonjo pistolet io io raho dia vaky nivavako dia nirakofoko anzay mandeha re natiliko ringa re lavo ambany aho. Zao lavoka monto e nikoky ny namany rey, ela ireo miboahanareo baka anaty tsano aho efa matin'ny gardien iny aho monto eto, dia niboaka amin'izay zalahy ireo bakany aky ty fironareo koa aho efa mamono ahy ty fironareo, dia natosy ny raha be reo amin'izay raho mankaloha aty dia sady nampiarahan'ireo tifitsy anay satria raha be izany tinjeko ao. Efa manana loharanom-baovao mazava mahakasika ny fianakaviana voatafika ireo jolahy. Efa mahay ny anaran'ny tompontrano mpitambola izy ireo ary nanontany azy nandritra ny fanafiana hoy ireo ny arambonina. Darika tsy vony ihany koa nefa no nahazo ireo fianakaviana rehefa azon'ireo jolahy ny vola sy ny entana nangalarin'izy ireo. Dia igny amin'izay nyserisereindrozo zany, ha igny vola ha igny raha dia nambarany anabaviko aby ny vola, ny piso vola lasandrozo agny aby ny vola, ny volamena ny telefôninay moa lasandrozo agny aby satria na ny telefôny tagnaty posy kokoa raha lahandrozo. Dia ny telefôny petrapetraka eo ny chargeva aby nalahan'ireo agny aby. Dia nofa kanikanina igny amin'izay moa zany ny vola raiky iny hoe nofa siameny aby ny raha atao dia aleo tomboho any igny. Tombohondrozo amin'izay zany nanabaviko ony. Dia nikaikazo lava amin'izay le gardien baka tokotany eto hoe azo lava e. Dia igny amin'izay rozy natahotra an'igny niboaka tokotany teo sady napoaky basy. Tsy ampy ny isan'ny mpampianatra misahana ny EPP eto amin'ny sisiko Toliara voalohany raha ny fanazavan'ireo talentsekoly. Voatery mampiditra mpampianatra fanampiny vaovao izy ireo izay tsy mahazo karama avy amin'ny fanjakana. Ny volan'ny fikambanana ireo ray aman-dreny araka izany no manampy ireo mpampianatra tsy mahazo karama avy amin'ny fanjakana ireo. Raha ho an'ny EPP Ambohitsabo ohatra dia miisa 800 ny isan'ny mpampianatra izay mitana kilasy iray avy. Maître Frama avokoa ny enina amin'ireo mpampianatra ireo izany hoe tsy mpiasa mpanjakana ary tsy mahazo karama amin'ny fanjakana. Ny 70%n'ireo ray aman-dreny mpianatra nefa dia tsy afaka manefa ny vola 500 sy 5000 variary latsakemboka Frama io raha ny nambarany talentsekoly iray. Tsy maharaka ny fanampiana ho an'ny maître Frama tsy mahazo karama amin'ny fanjakana araka izany ny vola voahangona. Io vola io ihany koa nefa no hividianana ireo kojakoja fampianarana sy anaovana fanamboarana. Dia ireo zany miandry ny hoe zay vola voarambinay na voavory ny kesin'ny Frama anomeza fanampianandreo. Fa tsy maharaka andreo zany io hoe jusqu'à la fin d'année du mois d'octobre jusqu'au mois de juillet tsy maharaka. Fa mois d'octobre iny zany mbô hoe mampiditra mpianatsy dia mbô maromaro misimisy zany kesy. Fa mihena miandalany zany fandoavan'ny ray aman-dreny le cotisation Frama io dia ankafarany zany dia hoe jusqu'au mois de mai avao dia fa tsy mandramby fanampiana sasy zany le mpampianatsy Framanay. Nisy ny fanolorana fanampiana 20 milion d'ariary ho an'ireo maître Frama non subventionné miisa 100 eo eto amin'ny sisiko Toliara voalohany izay tsinjaraina mandritry ny fahavitan'ny taom-pianarana vaovao 4 sy 5 5 sy 5.
Vula izay azo avy amin'ny fiaraha-miasa ny vadin'ny filoham-pirenena, voangradona ary mampianina sy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikar sy tendra andriana solonyaiko. Misy ny projet-ny Rotaryio izany izay miantefa mivantana amin'ny ankizy sy fampianarana mahasolombavam-bahoaka ny tena moa dia tsy maintsy miezaka mitady lalana afahana manampy satria hita tena tsara le inisiativa de isaorana manokana ny vadiny filoham-pirenena izay nanaiky hanampy zareo zany afandro zareo manatanteraka an'io tetikasa izay mba afahany zanaky ny toliara mianatra. Sarotra ho an'ireo mpianatra vao nahavita fianarana ny fananganana ny orinasan'izy ireo mahaleo tena raha ny nambaran'ireo mpianatra. Vitsy ireo fa matsimbola misokatra ho amin'izy ireo ankoatra ny fampindramam-bola isan-karazany eny amin'ny banky. Mila antoka ihany koa nefa ity farany ka vitsy no manana fahefana ahazo azy ireo mpianatra vao nivoaka ireo. Voatery miasa amin'ny orinasa hafa araka izany ny ankamaroan'ireo mpianatra na ihany koa miditrosa amin'ny manodidina azy. Mahatratratra amin'ny folo tapitrisa ariary eo farafahakeliny ny ohatra ny vola ilainy ity mpianatra avy nanao fiofanana mahakasika ny biomanagement ekotourisme marin ity entina hanokafana sy hanomboana ny orinasany. Dia hatreto aloha izany ny projet anao productionna spiruline tsy mora. Ny fanatanterahana anazy mitaky eto manana ihany ilay izy fa hatreto aloha mbola eo ampikarakarana na ny eto manana na ny fitaovana satria izay koa vao miainga hatramin'ny voalohany à peu près ataontsika hoe 50 million. Misy fanampiana angatahana hatreto dia misy koa fiaraha-miasa amina namana sy tapaka maro miara-miasa aminay anatanteraka an'ilay izy. Nivoaka tamin'ny asabotsy lasa teo ny andian'ny mpianatra fahadimy avy amin'ny fampiofanana ekotourisme et biomanagement marin eto amin'ny Université an'ny Toliara izay naharitra enim-bolana. Fiofanana izay misokatra ho an'i Madagasikar sy ireo firenena andalam-pandrosoana miteny frantsay eto amin'ny faritry ny Océan Indien. Ny antoan'ny Université an'i Belgika manontolo ny fampiofanana ireo mpianatra ireo. Roapolo farafahakeliny moa izany no mpianatra raisinay omena fiofanana manokana mandritry ny enim-bolana ato amin'ny ISSM. Ny fampiofanana moa dia fanomezana fahalalana fahaizana indrindra indrindra entina hikajy entina ihany koa hitandro ny tontolo an-dranomasina sy ambonin-dranomasina. Mahatara ny fandraisana an-tanana ataon'ny mpitandro filaminana ary tsy mampahomby ny fisamborana ireo dahalo ny fahataran'ny fampandrenesana azy ireo. Mila mandefa iraka mampandre ireo mpitandro filaminana mantsy ireo mponina vao mahazo vaovao ireo mpitandro filaminana. Hampiena ny asan-dahalo sy alatromby any amin'ny faritry Orombe araka izany ny fampijoroana ny tambazotra mpifandraisana ao Sakalalina. Afaka mampita loharanom-baovao eo no eo amin'ny mpitandro filaminana ny mponina raha toa ka misy fanafiana ny any ambanivohitra ary tonga malaky kokoa ireo mpitandro filaminana. Tokony ho ahy ampiasa an'ity izany ny olona rehetra, ny kalona, ny mpitandro ny filaminana, ny mpitondra fanjakana, izay efa apetraka antsika ato amin'ny faritry ny Orombe ato moa ny kalony hampalaky ny koiky, hampalaky ny hazo lava, alerta précoce, izay raha miseho rehetrarehetra zany manomboko izao amin'ity amin'ny commune rurale ny Sakalalina ity eo no hoy ihany dia tokony haheno ny tompona andraikitra isana ambaratongany. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo ny pilaona réseau tao Sakalalina. Afaka ampiasaina amin'ireo opératera telo samihafa misy eto Madagasikara ity pilaona ity raha ny fanazavan'ny ministra ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Io pilaona io dia fiaraha-miasa ny fanjakana malagasy tamin'ny famatsiam-bola avy amin'ny Banque Mondiale ka 46% ny konio zany dia ny antoan'ny fanjakana malagasy ary ny 54% zany no an'ny consortium izay tarihin'ny orinasa tom eo amin'ny 750 million dariary teo zany ny tetibola natokana na havitanany eo pilona io.
Irongatra sy mahazovana ankehitriny ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo harenaka imbonin-tany tato anatin'ny faritra atsinanana Toamasina. Efa nanomboka tamin'ny volana jona lasa teo no efa nandrenesana ny fitrandrahan'olona vato sarobidy tsy ara-dalàna teto Toamasina. Ankehitriny vao hita ho tena mirongatra izany. Ao Toamasina faharoa, tony ao Ifito sy Andronimbolay ary ao Pikaville, Vatomandry, Andekaleka sy Anosibeany ala no tena ahitana karriera ireo vato ireo. Ny vatotoro malinina sy volamena no tena hita amin'ireo toerana ireo. Tsy vitany fitrandrahana tsy ara-dalàna fotsiny no ataon'ireo olona fa efa miditra anatin'ny faritra misy ala arovana izy ireo ankehitriny. Mbola dorany ireo mpitrandraka ihany koa ireo ala sy tanàna rehefa miala izy ireo. Vokany, atahorana ho simba sy ravin-tanteraka ireo toerana arovana ireo, akoatra ireo tany izay efa simba noho ny lavaka ataon'ny mpitrandraka mandritra ny fitrandrahana ataony. Nanapa-kevitra araka izany tompona andraikitry ny ala sy ny tontolo iainana ary ny arena stratejika ao Toamasina amin'ny fanesoran'ireo mpitrandraka vato tsy ara-dalàna ireo. Etsika izay niarahana tamin'ireo mpitandro ny filaminana avy amin'ny distrika ahitana fitrandrahana tsy ara-dalàna. Olona miisa efatra no tsy maintsy nosamborina noho ny fahatratraranazy ireo nanao ny fitrandrahana tao ry ny fanesorana tao. Nampitandrin'ireo olona mbola mini manao ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ao anaty faritra arovana ny taleparitry ny ala sy ny tontolo iainana eto Toamasina. Mbalarondro moa izany de hoe mbola ty amina propriété privé moa zany le izy fa aleo misoroka toy izay mitsabo satria raha ohatra ka mirongatra io fitrandrahana rena tsy ara-dalàna io a dia mety tonga any amin'ny faritra Alavoary izay tantanany conservation internationale zany hoe ankeniny zamena. Dia sahala amin'izay koa ny tao ambanjamany commune anjamany efa ao anatin'ny alarovana mihitsy. Fa raha vao nahely moa zany zareo nitatitra hoe misy ho avy ny elément avy aty aminay dia nitsoka daoly ary efa tsy ao tsony zareo a. Fa misy zany olona ihany tratra anay taty afara zany mbola mitrandraka ihany fa ta ivelan'ny faritra. Noho ny mbola tsy fahafantaran'ny olona ny lalàna amin'ny feny harenaka imbonin-tany eto amintsika no mahatonga ny fitrandrahana ireo vato sarobidy tsy ara-dalàna mirongatra eto Toamasina ankehitriny raha nambarany tompona andraikitry ny arena stratejika eto Toamasina. Isaraka izany ny hetsika fanentanana ho ataon'izy ireo atoato. Noho ny tsy fahalalàny any fotiny any amin'ny commune indrindrarindra ny mikasika ny lalàna amin'ny fehany zany hoe harenaka imbonin-tany zany ka tsy fantany lalàna dia lasa izy a manaonao foana. Ka ny zavatra ataonay zany a dia anatina an'ireny kommunea tsirairay avy ireny ampafantatra ny vahoaka ny lalàna amin'ny fehany harenaka imbonin-tany. Fa raha fantany mikasika ny harenaka imbonin-tany a lalàna amin'ny fehany io mino maromaro anao a fa tsy asaha akory izy a hitrandraka an'io satria mihevitra izy fa hoe eo an-tokotaniny a misy an'le harenaka imbonin-tany dia hoe azo nitrandrahana ry izy nefa tsy azo nitrandrahana ry izy raha tsy mahazo fahazahoan-dalana manoka. Tsy mbola nisokatra hatramin'izao ny tsenan'ny bazary be eto Toamasina na dia efa notokanana tamin'ny 20 volana jona lasa teo aza. Noho ny mbola fanavozana nendrika anatin'ny tsena sy fandaminana amin'ny fampidiran'ireo mpivarotra ao anatiny no niteraka ny fiemoran'ny fisokafan'ny tsena raha nambarany ny tompona andraikitry ny tsena ao amin'ny kommuneny Toamasina. Tsy mifanaraka amin'ny fotodrafitra sy ilain'ireo mpivarotra ny zava-misy ka tsy maintsy nisy ny fanovanana ataon'izy ireo raha nambaran'ireo mpivarotra. Mitombo ihany koa nisan'ireo mpivarotra ampidirina ao anatin'ity tsena vaovao ity. Raha 5700 teo aloha dia tafakatra 800 zany ankehitriny. Etsy ankilany dia mbola manampitrotraka amin'ny fahataran'ny fisokafan-tsena ny bazary be eto Toamasina ihany koa ny ady toerana ataon'ireo mpivarotra. Marigna tokoa hatrany satria tamin'ny hetrehetra tamin'ny voalohany tagny amin'ny 1er septambra saky sokafana ilay tsena dia avy teo niembra saky 15 septambra ary nietreretiny saky hoandroany fa mbola tsy tanteraka izy hatramin'izao fa noho ny lafiny madinidinika olana madinidinika tsy lavina fa sarotra no mandrindra satria mpivarotra any amin'ny 50 sy 700 mahery no narindra tao a dia maro ilay tsy fitovan-kevitry ny tena olana. Voalohany dia samy tia ilay mbavalalana daoly ny mpivarotra. Na efa nisy aza lamy manapetraka tao amin'ny kommune amin'ny fitsinjarana ny toeran'ireo mpivarotra dia mbola ahitana fandroritana foana eto amin'ity tsena ny bazary be ity isan'andro eo amin'ireo samy mpivarotra noho ny ady toerana. Mba hisian'ny fandeferana eo amin'ireo samy mpivarotra alohan'ny sokafan'ity tsena ny bazary be ity, nisy ny faran'ny herinandro teo ny vavaka iray sampinoana natao tao anatin'ny tsena notarihan'ny filohan'ny FFKM eto Toamasina. Mafimafy ny zavatra miandry zany ampitantanana sy fahaizana miaina amin'izao fivarotana lehibe sady tsara izao.
Nanao fisafoana mahery vaika teto amin'ny tanàna an'Antsirabe ireo polisy eto Antsirabe nandritra ny telo andro nifanesy. Amafisina ny fanaramasina ny fiambenana eny amin'ireo toerana zara lasa fieren'ny jiolahy izay tena mampitaraina ny ankamaroan'ny mponina raha nambana ny komisary de polisy eto Antsirabe. Tsy maintsy nosavaina avokoa ny olona rehetra tsy ankanavaka, indrindra fa ireo mpandeha alina na ny vahiny mandalo eto Antsirabe azy. Ny alina izy malasa teo, olona telopolo tamin'ireo nosavain'ny polisy no tsy maintsy notazomina nanovana fanady adiana. Ny polisy rehetrarehetra eto amin'ity tanàna ity dia mandray anjara amin'izany. Fa tsy toy ilay isan'andro hoe polisy tour de service ihany. Izany hoe mandritry ny telo andro izany dia tsy misy repo mihitsy ihany polisy eto Antsirabe. Ao moa izany polisy ato amin'ny komisariat central. Ao ny polisy ao amin'ny komisariat d'arrondissement ny Ambohimena. Ao ihany koa ny polisy avy amin'ny poste de polisy Mahazo Arivo. Ao ny polisy avy ao amin'ny FIP na ny force d'intervention de la police nationale eto Antsirabe. Mifanampy ireo na ny olombelona na ny fitaovana na ny fiara dia mivoaka avokoa isaky ny alina. Nambarany ireo polisy eto Antsirabe fa tsy mijanona tamin'ireo telo andro ireo ihany ny hetsika sy ny fanaramaso izay atao fa tsy maintsy ho tohizana izany mba hisian'ny filaminana maharitra eto amin'ny tanàna. Tsy tokony anana iahy amin'ny polisy na ny mpitandro ny filaminana ny vahoaka raha nambarany komisara fahalemanana lahy. Tsy maintsy atao laharam-pahamehana ny fanaramaso ireo toerana tenanjakany asan-dahalo eto amin'ny faritry vakinakaratra raha nambarany. Tsy anavana hoy izy ny fampiarana ny lalàna na iza na iza mandika izany. Entitra ihany koa ireo polisy eto Antsirabe amin'ny fanaramaso ireo olona mivezivezy eto amin'ny tanàna n'Antsirabe. Misy hetsika angezabe atoato grande prévention lutte contre les actes de banditisme. Raha izany ny ilazana azy akoatran'ireo fandikan-dalàna maro samihafa zay verin'ny olon-dratsy na ny olona zay anatanteraka an'izany. Dia ao anatin'izay fiarovana ny olona sy ny fananana izay dia hisy hetsika angezabe ao ataonay. Koa efa manafatrafatra sahady zahay ho an'ireo olona rehetra izay mieritreritra ny anao zavatra hafahafa ao anatin'ity tanàna Antsirabe sy manodidiny ity fa ho avy izay amin'ny angato sy ny arona dia efa mampandrehantsika mba hitondra ny karapanotrom-pirenena eny am-pandehanana eny indrindra amin'ny andro alina. Azakazaka mandinina ny tanàna no nentin'ireo polisy eto Antsirabe nanamarinana ny tsingeritaona fa 350 taona ny polisy pirenena. Tsy ampy ny famatsiana raha mpitaovana entina miasa ho an'ireo tantsapa mokatra eto Antsirabe raha ny fitarainan'izy ireo. Manampitrotraka izany tsy fampiny enti manana entina mikarana izay mahatonga ny faratsiany kalitaon'ny vokatra. Tsy misy intsony raha nambaran'izy ireo ny fijerena ny kalitaon'ny vokatra fa zara lasa fahazarana fotsiny ny fandehanana eny an-tsaha. Ny olana anay any amin'ny faritra Moromanisy any dia eo amin'ny famatsiana fitaovana na zezika dia eo koa misy olana koa indraindray ny famoahana ny vokatra ohatra raha sehampiarina ovy dia olana ho anay koa ny famoahana ny vokatra. Tokony ho matihanina avokoa ireo tantsaha izay mivelona any ambanivohitra raha nambarany filohan'ny fikambanana mihany tantsaha eto Antsirabe. Isy araka izany ny fiofana nomeny ireo tantsaha na ireo efa amperinasa nareo tantsaha vao misontrotra hoy ny mpitarika ity fikambanana ity. Maro moa ireo tolotra raha ao anatin'ny fifantana anisany izany mahakasika ny resaka fampiofanana. Fampiofanana ao amin'ny tantsaha amperinasa aloha voalohany indrindra dia misy ihany koa fanofanana an'ireo tantsaha tanora izany. Formena izany ao anatin'ny telo taona tantina amin'izay izany dia hoe tena ho tantsaha matihanina mba hivelona any amin'ny tontolo ambanivohitra mba hafehtsara ilay sehatoarena ataony. Ny alatsinainy lasa teo no nankalazana tamin'ny fomba ofisialy ny 520 taona nijoroany fikambanana fampivoarana ny tantsana ny fitafa eto Antsirabe. Ao anatin'ny vaninandro ny fankalazana ny fetin'ny sambatra ny mponin'ny mananjary hatramin'ny 3 Oktobra lasa teo ary haritra iray volana izany. Ny sambatra izay fetin'ny fokatam-bahoaka ankalazaina isaky ny 7 taona. Vaninandro masina ny sambatra ho an'ny taranak'iray amin'ny izay razamben'ny fokatam-bahoaka. Fotoana ny fampihavanana ihany koa ho an'ireo izay tsy nifanaraka hatramin'izay. Ankoatra ny fanaovana didipoatra, fotoana natokana angatapitahiana sy anisana ny fitombony isan'ny taranaka nandritry ny fitoana ihany koa ny sambatra. Ya, ity sambatra ity moa izany a dia izany hoe efa nomagnany zanaka amin'zafy rehetra zany satria isaky 8 taona izy io a dia efa vongona amin'izany aby ny rehetra. Izany hoe efa misy lamina zany isaky tragno be. Izay lamina isaky tragno be izay zany a
dia misy olona zany efa manao ekonomia efa alohany zao fognavany sambatra zao le zanatany zany a tonga izy manokatra aloha zao de misy sasany miverina fa amin'ny herignandro masina zany manomboka le vin eo zany le olona vao tena tonga misy fomba maro no nentina nanokafana ity fetindrazana ity tatian'ny toerana nialaka misy alina ifoazoma maraina lasa teo voalohany tamin'izany ny fakanany ranotsidika imborona teny aminany nandidina tamin'ny 20 ora alina noentina tao amin'ny tranobe satroka efa tetsy masin-drano izany rano izany avy eo ka nozaraina isaky ny tranobe taorehany fanamasinana azy ireo fomba ireo izay marina fa tsy azona laina sary nitoy tamin'ny fomba antsoina hoe mirary izany ny zoma maraina lasa teo ka mitoy isan'andro izany mandritry ny sambatra fangatapitahiana amin'ny alalan'ny hira taon'ny vehivavy maro manodidina ny tranobe no atao amin'izany mampiseho firaisankina ihany koa ny sambatra hoy ireo mponina ankoatra ny fomba atao amin'ny tranobe manamarika ny sambatra tia mananjary ihany koa ny fahatongavan'ny mpivahiny maro tonga tian-toerana amin'izao fotoana izao mitombo be ny mpivarotra ary saika hitana lalao maro isan-karazany avokoa ny toeram-pialamboly rehetra misy tian-toerana